Bijouterie Pantso vidy volamena mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena sahaza ho any rehetra. Merci toi amilay ny etoa vaovao. Ny etoa ny ty vera. Charbon-boue manolotra ho anao ny logide. Charbon-boue madio, mateza, mora ampiasaina. Mitsidika ireo toerana maro eto Madagasikara ato anaty logide miaraka amin'ny Tsaradia. Tsaradia nosy iray tsika iray. Hoay toa lasa misy volofotsy akindry. Le tsy inona kizony ataoko amin'io? Saki manana vahaolana. Shampoing colorant belle pour une coloration parfaite et soignée. Tsy tsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanako sy lipi. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio sy lipi. Sanifère, le meilleur. Jovena, Yaraka, Baria. Jovena, source d'énergie. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Alakamisy fa 20 ny volana Jolay ravoravo tafahoana aminao indray tompo lasy tompo vavy any an-tokantrano amin'izao takariva izao tonga soa tanatin'ny logité ireto ny lohatentsika. Nametra-pialana iomarain'io ny gouvernemental Saint-Christian anarana telo no efa noman'ny vondrona parlementaire maro anisa eny anivony antenimieram-pirenena an'Olbasy. Voafidy ho mpanazatra ny mendrika tamin'ny tikana 2024 ity Nicolas Dupuis, mpanazatra ny Barène Madagasikara. Mbola tsy voahaja kosa ny zony mpiasa an-trano eto Madagasikara, mikasa ny anangana sindika izy ireo. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena, mahery ny roapolo ireo maty vokatry ny fahamaizana trano mpamokatra sarimihetsika iray tany Kyoto, Japon androany. Ampifaliana trano hitsidiana ny tokantrantsika tsirairay avy amin'izao alina izao manasa antsika ihany koa anaraka ny logité hatramin'ny farany. Ny tontolon'ny kolotsaina no jerevantsika milalidalina kokoa anatin'ny zanam-pandaharana hoaiza ao anatin'ny tapan'ny faharoa izay horavahina amin'ny zanam-pandaharana tahaka ny hoy ianao na ny insolita ihany koa izany fa zao dao anaraka ireo vaovao izay nasongadina taminao ireo. Alexandre dia nakantoavy ny tonivy ny fiadidina repoblika ny fametram-pialan'ny gouvernemanta tarin'ny Premier ministre Saint-Christian io marain'io. Ny atoandro teo ihany dia nilaza ny teo anivony antenimieram-pirenena fa nametraka masotsivana izy ireo amin'ny Premier ministre tolotry ny Maroanisy. Anarana telo na efatra eo no tolo-kevitra arosin'ireo Maroanisy ny filoham-pirenena mitondra ny andindiny izay amintsika Rina Andriamalala sy Stéphane Rakotomalala. Nametraka masotsivana ny amin'ny endrik'ilay Praiministra vaovao ny antenimieram-pirenena androany taken'izy ireo ny ametrahan'ny filoham-pirenena olona matianina eo anivon'ny fitantanana ny gouvernemanta taoriny ny fametraha-pialan'ny Praiministra Saint-Christian sy ny gouvernemanta entiny io marain'io. Nambara ho anton'izany ny fanajana ny lalàna taoriny nalany ireo mpikambany antenimieram-pirenena. Voalazan'ny 2017 amin'ny lalam-pandroenana fa ny filohan'ny repoblika no manendry ny lehiben'ny gouvernemanta aorian'ny tolo-kevitra arosin'ny Maroanisy avy eo anivon'ny antenimieram-pirenena. Voatsipika ao anatin'io andinin-dalàna io ihany koa fa aorian'ny fanendren'ny Praiministra dia manolo-kevitra ny filoha amin'ireo apetraka eo amin'ny toeran'ny ministra ilay Praiministra vaovao. Avy hatrany dia nakatoavy ny fiadidinan'ny repoblika ny fametraha-pialan'ny gouvernemanta Saint-Christian io marain'io saingy nambaran'izy ireo tamin'ny didim-panjakana larana 2022 tsipika 7.7 fa manohy ny asan'ny gouvernemanta mandra-piandry ny fanendrena ireo mpikambana vaovao. Anekena ny fametraha-pialan'ny gouvernemanta sy ampisahana azy ny fampandehanana raha andavanandro mandra-pitsangan'ny gouvernemanta vaovao. Ny filohan'ny repoblika araka ny lalam-pandroenana araka ny taratasy fametraha-pialana natolotra Premier ministre Saint-Christian androany 20 Jolay 2020 sy 2020 dia mamoaka izao didim-panjakana izao. Andiny voalohany ekena ny fametraha-pialana natolotra
praiministre tsy kristian amin'ny anarany sy amin'ny anarany gouvernemanta. Nilaza kosa ny solombavam-bahoaka fa gouvernemanta tena miasa no andrasan'izy ireo amin'izay fanendrena manaraka eo. Tsy mbola nisy ny tsilian-tsofina anarana nivoaka tetỳ an-toerana. Manaja ny lalam-panorenana trany ny mpikambany lapan'ny Tsimbazaza raha nambaran'ny filohany. Takin'ny solombavam-bahoaka kosa ny mba hahatonga ny praiministra olona teknisiana raha ny masotsivana nambarany. Ka ny misy masotsivana io dia misy masotsivana daholo ny olona rehetra izay tokony hoe hitondra androm-panjakana izany. Ka indrindra praiministra postra tena teknika ary mila olona teknicien de bon niveau ary olona efa zatra amin'ny raharaha ho azy ny administration ary olona manana ny autorité ny afaka ife satria tsy olo voafity no feheziny fa teknisiana mahitaka anazy fa dia anjarany zay ane izy tsy azoko hoe efakamba ny tokony ho izy fa dia misy masotsivana eto. Raha ny fanambarana dia mbola ivory ireo maro anisa eto anivo ny antenimieram-pirenena ary anolotra anarana 3 na 4 ho amin'ny filohan'ny repoblika. Andrasana tsy ho ela araka izany ny anaran'ilay azo ny toerana eny Mazorivo sy ny gouvernemanta tariny. Araka taorin'ny famindram-pahefana han'ireo filohan'ny antenimieram-pirenena rodonta dia fa niroso tamin'ny fivorinana ny vondrona IRD. Tsy nisy nipika ny resaka sy ny fivoriana natao ny vondrona parlementaire maro anisy eo anivon'ny antenimieram-pirenena. Fantatra fa anisan'ny votoatin-dresaka izy ireo ny fanolorana anarana amin'izay ho praiministra vaovao. Efa nazava ny zavatra takin'ny solombavam-bahoaka fa teknisiana no ilain'izy ireo. Raha ny fandiniana dia anisan'ireo teknisiana ny praiministra teo aloha Tsay Christian. Ankoatra io dia anarana tokana ihany koa no ireo isan'ny atolotry ny IRD. Razafy Mahefaty Narvelo izay tsy isa fa ministry ny tany ihany. Andrasana kosa ny tena fanambarana ampaebe maso izany itoizan'ny fampandehanan-draharaha-mpanjakana. Anasika araka izany miandry isika izay fanambarana izay ho praiministra izay efa iverenantsika eny amin'ny antenimieram-pirenena eny Tsimbazaza satria dia lasan'ny IRD na ny vondrona politika isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina ny ankamaroan'ireo seza mandrafitra ny biro maharitra ao Tsimbazaza. Ao amin'ny kestora Ireriany no ahitana ny antoko-panohitra Tima sy ny solotena ny solombavam-bahoaka tsy miankina. Naneho ny heviny mikasika izay ireo solombavam-bahoaka avy amin'ny antoko 3 samihafa omaly nandritra ny fanatanterana ny fifidianana ny biro maharitra teo anivon'ny antenimieram-pirenena isan'ireo nanatrika izany Pierre Dindra Zavindramanana sy Zora Andriatsalama. Solombavam-bahoaka enina avy amin'ny vondrona IRD avokoa no lano filoha-hevitry ny antenimieram-pirenena isam-paritany omaly. Izy ireo izay kandida tokana avokoa. Solombavam-bahoaka maro lava avy amin'ny antoko tsirairay saingy indray loko tao amin'ny IRD. Raisonjatovo Honoré, solombavam-bahoaka izay lany tany Farasio no filoha-hevitra eto Antananarivo raha toa ka Inaivra Oldina no efa napetraka tany am-boalohany saingy no ny fandaminana dia iandraikitra toeran-kafa izy. Isam-bato 270 no azony tamin'ireo solombavam-bahoaka misy 570 tonga ny fidy. Rabenirina Jean-Jacques kosa indray no tany amin'ny faritry Toliara tamin'ny alalan'ny Isam-bato 530. Irazafitsiandrofa Jean Brunel, solombavam-bahoaka lany tao Ikongo no hitana ny toerana filoha-hevitra any Fianarantsoa nahazo Isam-bato 530 izy. I Angelica Bavy Michel no tao Tomasina tamin'ny alalan'ny Isam-bato 230. Lany tany Antsirana ny Raelianta Joseline tamin'ny alalan'ny Isam-bato 420. Ilalao Jean-Tany Irina kosa no iandraikitra ny toerana filoha-hevitra ao amin'ny faritra Mahajanga. Ny sasaka ny isan'ny lahy sy ny vavy saingy tsy nahitana antoko hafa izany. Samy nanana ny fandraisana izany ireo solombavam-bahoaka avy amin'ny vondrona samihafa. Tsy nanisy olana mikasika izay mazava ho azy ny solombavam-bahoaka amin'ny IRD raha toka ny salasala sy naniry ny isiny antoko hafa ireo solombavam-bahoaka sasany. Izay aleo avela avalinao zay hoe fitadiavana toerana satria ireo zao ane ny mpitondry lozika zany amin'ny zavatra misy raha tamin'ny plasiny koa zany tafindroana eto zao izinao dia lozika koa raha ohatra ka manana fisaka salamizay koa zany zay hoe anay daholo koa ny tokony izy kanefa izay moa zany no atiasika Madagasikara ny pays africain dia manana zay vision salamizay foana hoe kanao
tsy maintsy fa hita izy efa asampandrosoka nefa dia ataona moa fa zay zany zavatra misy aty amin'ny faritra Afrika dia hoe zany zany raha am'izay ihany zany zavatra misy eto amin'ny tany sy firenena satria fandaminany fanarahana ary fifidiana ilay izy ary malalaka ny fametrahana sy filatsana ho fidiana ho andretrarehetra tsisy fanerantenena ilay izy zany dia manaraka ny ara-dalàna eto anivony anteram-pirenena fifidianana seho teo tsy mahagaga zay fa taratry ny maronisy ka izay fisiny filoanevitra avy volana isika rehetra miaraka amin'ny arazoelona dia manamafiorona ny fahamarinany toerany fitondran'ny filohampirenena ary stable ahafahan'ny filohampirenena mamita ny programanasany efa iny suite logikany fa mahafinaritra nefa atao anatin'izay zavatra zay dia ireo rahalahy ireo antoko-panohitra zany a dia mitovy ny hevitra mitovy ny filoha-fijery zay ngeny zavatra andrasana amin'ity firenena ty dia hita taratra zany tao anaty fifidianana na le fanohanana na ny andanina ny ankilany samy miara ny rona zay moa dia hitanareo fa mandala n'le démocratie ary mandala démocratie dia mijery an'ilay zany sy mijery an'le lampanorenana zay nisiny hoe tiako Madagasikara dia ataoko mpanohatra mijery an'ilay izy ianao dia mijery hoe ny appliqué ny article 54 tsisy azonao resahana fa dia zay ataony eo ireo ny zavatra napetrany dia mahafinaritra toly satria zay zany ny diana azy le izy ny voateny hitantana an'ilay izy hitondra an'ilay izy dia ireo ny napetrany dia zay ifaliana zay nataony eo fanjarany vaoaka no mieritreritra an'ilay izy avy eo tao amin'ny kestora nefa vao nahazo toerana ny antoko tim nahitana kestora voalohany misahana ny arabola araka izany Jean Henri Michel izay avy amin'ny IRD sombam-bahoaka lany tao Ambovobe kestora faharoa misahana ny fanaovan-dalana kosa ny solombam-bahoaka lany Torakotomanga ary andraikitra ny toerana fahatelo misahana ny fangararana eny amin'ny Antenimera ny Rabenirina Mamy izay any avy amin'ny antoko tim voafidy ho mpampakateny ankapobeny ny solombam-bahoaka Solange Angèle izay avy amin'ny antoko tsy miankina mpampakateny lefitra mpanampy azy irafeny manantsoniaina Ania iroso amin'ny fifamindra-toerana ny mpikambana teo amin'ny birao teo aloha sy ireo solombam-bahoaka vaovao iandraikitra ny asa eny amin'ny Antenimera pirenena tamin'ity androany ity fa isento anatin'ny dokam-barotra ry isika iveryneto afaka fotoana foy tavaveryneto amin'ny logité isika iresaka mikasika ireo vaovao maro samihafa ihany koa anoizantsika izany ny baolina kitra izy mbola samy ao anatin'ny sendoatra avokoa tsika haeno vaovao mikasika ny Barea Madagasikara izay ny vahoananatrika ary ny verina ho toy ny mpandresy mihitsy tahaka ny mpandresy avy tany amin'ny fiadiana izay tombon-daka ny Afrika taranja baolina kitra na ny kanina izany tamin'ity taona 2022 ity anisany vaovao mahafinaritra ny mampafantatra fa voafidy ho mpanazatra hamendrika tamin'ity kanina ity Nicolas Dupuis mpanazatra ny Barea Madagasikara ny Orange Football Club no namoaka izany andraikitra lehibe no ny ambozonan'ny Nicolas Dupuis vao tafiakatra tany amin'ny kanina ny Barea ankoatra izay niterana manokana azy ihany koa ny nahatongavana hatramin'ny dingany apa-efadalana fanadihadiana makasika izay ary mandeha ho entina amintsika Nicolas Dupuis teratany frantsay mpilalao sy mpankafy baolina kitra Atrinil mpanazatra ny FC Fleury 91 any Esona la France hatramin'izay ary tamin'ny taona 2014 ny tena no nanomboka nanazatra ny ekipa pirenena malagasy nitondra fanatsarana goavana teo amin'ny tantaran'ny baolina kitra malagasy i Nicolas Dupuis isan'ny fanohitra nitondra ny Barea ho any amin'ny kanina tamin'ity taona ity na dia nintsana teo amin'ny ampaefadalana aza iaraha mahita ary ny koizan'izao tontolo izao ny baolina nataon'ny malagasy tamin'ity fifaninanana ity ankoatry ny fahaizana sitraikefa manokana nanan'ny mpilalao anjara andraikitra goavana no iantsoaroany mpanazatra vao tonga amin'ny fandresena vokany voafidy ho mpanazatra mendrika indrindra tamin'ny fiadinany amboaran'ny Afrika taranja baolina kitra tamin'ity taona ity i Nicolas Dupuis araka ny vaovao navoakany Orange Football Club ny mpanazatra ny ekipa pirenena algérienne Jamel Belmadi no faharoa ary Aliou Cissé mpanazatra sénégalais no manarakaraka azy araka ity loharambavao ity hatrany navaozany fitondram-panjakana ny fifanarahana tamin'ny Nicolas Dupuis tsy mbola voafaritra aloha ny karama omena azy fa nitarina ho efa taona indray ny fiam-potoana anazarany ny Barea
ary amin'izao fotoana hitenenantsika izao no hizorany antsapaka ihany koa amin'ireo izay hiatrika ny fifanitsanana amin'ny fiatrehana ny kanina andiany fa amin'izay lalaovina moa zany amin'ny taona 2024 izany hoe afaka 2 taona eo ho fantatra an'io ihany ireo izay hifanandrina amin'ny Madagasikara ary ho avoka eto ihany ny vokatra tena ofisialy amin'izay ampifanana firenena hifanandrina amin'ny baleine Madagasikara ao anatin'izay hifanitsanana amin'izay kanina andiany fa 2024 sy 2025 izay fa hotoizatsika ny vaovao lafim-baovao hafa indray kosa ny sehatry ny asa fahita matetika mantsy eny anivo ny fiarahamonina ny olona manatanteraka asa na koa raharaha ao an-tokantrano. Panampo isika matetika ary karama manodidina ny 3 alina hatramin'ny 1 hetsy ariary arakaraka ny asa sy ny traikefa no omena azy ireo. Asa toy ny asa rehetra nefa ny asa trano ary tokony hojerena amin'ny maha asa azy, izany hoe manana zo ary ihany koa adidy ireo mpiasa. Mikasa ny anangana sendika Matiany izay sehatra asa izay ny sasany amin'ireo mpiasa atrano ary ity vaovao tanteriny reto ary siansa rakotonorainy ity. Miandany miambavy ireo olona voakasiky ny asa trano, ny vehivavy manao raharaha raha toa ka mitondra fiara, miambina tanàna na koa mikarakara zaridaina kosa ny asa trano ataon'ny lahy. Tsy ilay raharaha ao tokantrano ihany zany no voasokajy ao anatin'ny asa an-trano. Vory aty Antananarivo ireo mpiasa mikasa hanangana sendika mba hitondrana ny asa eo amin'ny sehatra matianina kokoa. Miara-miasa amina vovonana iraisam-pirenena izy ireo dia ny federasiona iraisam-pirenena ny mpiasa an-trano na ny FITD. On était ici en avril pour s'entretenir avec le travail domestique. Nous avons convoqué une réunion à Tana et à Fianarantsoa aussi. Efa teto zahay tamin'ny volana aprily nanao atrikasa teto Antananarivo sy tany Fianarantsoa. Ny olana eo amin'ny sehatry ny asa sy ny tontolon'ny asa no resaka tamin'izany. Nangataka fanampiana izy ireo amin'ny famoronana ny syndicat dia eto zahay izao. Et ils ont demandé de leur appuyer pour avoir les formations et si c'est possible de leur appuyer pour créer les syndicats. Matetika dia tsinotsiniavana nefa io asa io. Karama kely tsy mifanaraka amin'ny vidim-piainana, zo mampiasa tsy voaja, mety hitarika amina fanararaotana isan-karazany zany hatramin'ny asa anterivozina mihitsy aza. Tsy navela ny mpampiasa azy hanatrika ilay fivoriana taty Antananarivo ity vehivavy ity ary noroahina tamin'ny asany noho izany mihitsy. Ny raha tamin'asa zany hoe hamonjy an'ilay fiofanana ity satria zahay efa membre amin'ny syndicat dia ny raha tamina hoe mba hamonjy fivoriana aty Antananarivo dia ozy izy hoe tsy afaka mandray anao tsony anay fa hitady kafa very asa ianao zany. Asa mendrika no tadiavin'ireo mpiasa nanao sonina ankatoa ny fanarahany vondrona iraisam-pirenena ho an'ny asa na ny Organisation Internationale du Travail ny fitondram-patsakana malagasy tamin'ny volana Jona lasa teo. Ilay tamin'izany ny convention laharana fa 720 na ny 189 mikasika ireo mpiasa an-trano na ireo travailleurs domestiques. Tafiditra amin'ny velorano fahaenina nataon'ny filoham-pirenena ihany koa ny hanomezana asa mendrika ho an'ny tsirairay. Efa manana traikefa antaonany maro teo amin'ny sehatry ny asa an-trano tany ivelany Marie Constance sy Myriam mpitarika ny hetsika eto Madagasikara. Na datao zany hoe nankatoa izy dia mbola misy le fampiarana azy. Eo amin'le fampiarana azy zany no andrasantsika ny hoe takatakaninona ny faharetany ho vetivety ve ny fampiarana azy sa eny amin'ny lafiny iray aloha izy mety misy fotoana maharitraritra fa azo lazaina zany efa misy fanantenana zany ho an'ny mpiasa trano eto Madagasikara ny amin'ny fiovany farim-piainana na hoe ny condition de vie ny mpiasa trano zany. Ilana fampiarana tokoa izany ary maro ny sehatra tokony ho hatsaraina ao amin'ny tontolon'ny asa an-trano. Satria zahay dia anisan'ilay olona voanitsindro azo lena. Ao ny ora tsy voafetra dia tianay mba ho fantatry ny mpiasa zany ary ho fantatry ny mpampiasa. Ao ny tsy fanajana ny congé anay ao anatin'ny herinandro dia mba irinay koa zany mba hisy lalàna mitokana mihitsy ho anay mba hanajana an'izay. Ny congé annuel anay konkoa torak'izay. Ao koa ny CNAPS sy nosity satria maro dia maro raha eto Madagasikara no resahana no ao anatin'izay
nefa tsisy fiarovana ara-pahasalamana, tsisy fiateherana raha antitra tsy havita an'ilay asa tsony. Tsy afa-misaraka amin'ny fanefana adidy anefa ny fitakiana zo ho an'ireo mpiasa an-trano dia ny fiofanana sy ny sehatry ny asa maty ihany izay adidy izay mba hieverana indray ny fitadiavam-bolan'izy ireo. Izay mikasika an'iny fa ho any amponja indray isika satria na dia any ary za dia mananjo ihany koa sy tokony hianatra ireo voafonja. Io no teny Nelson Mandela io ny angany ireo mpikambana eo anivon'ny Iali Madagasikara nanofana n'ireo voafonja teny an-tanimora ny alakamisy lasa teo nozaraina androany mari-pahaizana ho an'ireo voafonja navita izay fiofanana izay mitatitra ny vao amintsika Andra Lalaina Andriamasy sy Anja Rakotonoray. Na dia mifonja aza dia mananjo ny anatra trano ho filaza Nelson Mandela voafonja 20 menada 7 sy 7 vavy no nifandreo mpikambana avy eo anivon'ny Iali ny alakamisy lasa teo fanofanana makasika ny fahaiza-mitanda no mena azy ireo. Nampifanana makasika ny fahaiza-mitarika izy ireo nampianarana izy ireo koa ny resaka ahafahana matoky tena satria rehefa miala miala tapitra ny fotoana hijanonana zareo ity dia miverina anivon'ny fiarahamonina zareo dia mety atratra an'izay fanilikiliana izay nefa hoe afaka mitarika daholo zany ny olona rehetrarehetra ao anatin'izay zavatra izay sahala natao Mandela hoe tany amin'ny toeran'ny famonjana no ny anaran'ny zavatra betsaka nahafahany niado an'ny fiarahamonina sy niado an'ny fanavaka vambolo-koditra. Rehefa nazo fiofanana ireo voafonja dia nizarana mari-pahaizana androany. Natao androany lanonana zarana izany ho an'ireo voafonja 20 menada ireo. Natao indrindra fa nandrify amin'ny andro nitsingeren'ny nateraha Nelson Mandela androany satria niainga tamin'ny fisainan'ny ity mpitondra afrikanina tatsimo telo ity ny foto-kevitra natonga an'ireo mpikambana Iali hanofana ireo voafonja ireo. Fa mananika ny rotapitrisa isan-taona ny jirofo sy ny lavanilina farany Indonezia eto Madagasikara. Mbola vitsy na izany aza ny vokatra ahondrantsika any amin'io firenena io antony mahatonga ny fiara-miasa ho fampiroborobona ny siam-piariana ka amporisiana ny mpandraharaha malagasy handray anjara amin'ny foaraben'ny Azia izay atao any Jakarta amin'ny volana oktobra ho avy izao. Fotoana ihany koa ahafahan'ny mpandraharaha malagasy eto amintsika manararaotra manitatra sy mikaroka lalam-barotra vaovao. Sakafo nahodina, vanaka, lamba ohatra amin'ny entana avy any Indonezia amidy eto amintsika, mbola vitsy kosa ankilan'izay ny vokatra ahondrany Madagasikara, ny jirofo sy ny lavanilina ihany hatreto no voatrandraka. Eo amin'ny 2 millions de tonnes na girofle sy vanille eo zany no eo no matetika afaran'ny Indonezia afa-ty Madagasikara. Ny Indonezianina dia isan'ny fokasikara be indrindra maneran-tany amin'ny Azia iny moa dia ao anaty ilaindry zareo zany le izy ataony parfum na sikara. Endrim-piara-miasa iray apetraky ny firenena rotonta noho izany ny fampandrosoana ny seha-piariana. Hubungan Indonesia dengan Madagaskar Indonesia dia isan'ny matanjaka ara-ekonomika ary tia ny izara izany traikefa ny ara-ekonomika izany amin'ny Madagasikara satria raha mijery aloha hatretontsika dia isan'ny mbola azo lazaina fa surplus i Indonesia raha jerena eo amin'ny balance commerciale ny firenena rototo. Izany hoe ny balance commerciale dia eo amin'ny 2 millions de dollars eo. 19 US dollars. Tanjona ny fampiroboroboana ny fandraharana amin'ny alalan'ny fandraisana anjara amin'ny foarabeny Azia andian'ny 430 izay atao any Jakarta ny 19 hatramin'ny 20 oktobra. Fasahina ivelatra amin'ny any ivelany dia matetika moa zany ny any Chine sy Thaïlande nefa fandehanantsika dia hoe maninona moa zany tsy ampivelarina amin'ny Indonesia tsena eto Madagasikara nefa maro sy azo trandrahana any Indonesia ary anisan'izay ny lafiny kalpo zareo zany sy ny teknôlôjia efa lasa lavitra be. Ankoatra ny Arabia Saodita, isan'ireo firenena 5 nampiasa vola betsaka tamin'ny fividianana entana tany Indonezia ihany koa i Japon, Grande-Bretagne, Inde ary Egypte tamin'ny taon-dasa. 4 alina kosa ny mpitsidika andrasana amin'ity andiany manaraka ity. Very ny sakafo indray isika satria dia eny amin'ny parvirarikely indray no ahitana ny traiteur chef Aina manomboka androany. Ny sandwich Barilla no atolotra omeny izy ireo ny mpanjifa miaraka amin'ny tacos mexicaine ary tsy adino ihany koa ny glace mainty izay ahafantarana azy ireo fanampanazavana ato anatin'ity fanadihadiana dokam-barotra ity.
Ny anome fahafapony mpanjifa no tanjon'ny directeur chef aina izay hita anatin'ireny hetsika ara-barotra isan-karazany ireny. Zava-baovao indray no atolotra izy ireo ety amin'ny parvy Analakely manomboka androany. Ny fanomezam-boninahitra ireo mpilalao baolina malagasy hoy ny fanazavana dia misy ny sandwich barea atolotra izy ireo. Fahita eny foana kosa nefa ilay glasy mainty ahafantarana azy ireo ankoatra ny tolotra hafa. Dia zay eto manao an'ilay glasy noir anay miaraka amin'ilay volamena. Ty atanako ty le hoe feuille d'or. Ty zany le feuille d'or dia ampiarahanay miaraka amin'ilay glasy dia mba manome hoe glasy misy volamena zany hohanina. Dia misy koa ny hoe sandwich nataonay dia diany eo amin'ny barea misy le sandwich anay dia sandwich io abazina croissant indray le izy dia foreny zavatra ao anatiny misy fromage misy viande. Ny vidiny 5,000 ariary. Ny glasy indray ny vidiny aty 3,000 ariary. Dia efa misy ny machine anay zao efa tonga dia efa manao resaka sauté direct rehetrarehetra zay dia manao zay misao 3,000 ariary dia efa mahazo misao eto amin'ny standnay eto amin'ny parvy. Ny takosinay tsy mitovy amin'izay efa hitan'ny olona rehetrarehetra. Samy manana ny création any rehetrarehetra fa ny anay takosy mexicaine bourratif zany hoe vao mihinana dia tovoka ny tanjona voky. Ara-pahasalamana tanteraka hoy chef aina ny sakafo ary ny gilasy mainty. Ny fangaro ampiasaina dia tsy misy hafa amin'ireo akora ilaina amin'ny fanaovana gilasy. Ny arina no mahamainty azy ary misy hatrany tsy ambaratelo amin'ny resaka tsiro izay miavaka. Manasa antsika rehetra zany stand 43 misy ny traiteur chef aina manifesty food mata. Levy américaine foana ny anay zany ngamba nitanareo eto atanako ito ngeda ty croissant ty zavatra efa lavo fa mbola kely ty par rapport amin'ty sandwich eto atanako ty nefa dia 5,000 ariary ianao dia efa mihinana an'io. L'homme contre la nourriture eto amin'ny parvy zay hatramin'ny sabotsy zao stand 43 dia miandry antsika rehetrarehetra anandrana zay mbola tsy nanandrana hinana zay efa ninana dia manontany foana rovina indray misy dia hatramin'ny sabotsy andray ny glasy noir le misy volamena miaraka amin'ny sandwich barea. Any ivelany indray kosa maherin'ny 20 ireo maty vokatry ny fahamaizana trano mpamokatra sarimihetsika iray tao Kyoto any Japon. 30 mahery hafa kosa naratra izay efeny amin'ny tobim-pahasalamana ampolony ihany koa no mbola karoina amin'izao fotoana tombanana manodidina ny 500 tapitrisa ny fatiantoka tamin'izao fahamaizana izao ao anatin'ny fanadihadiana izay niandohan'ny loza ny polisy any an-toerana. Un studio d'animation a été ravagé par un incendie ce jeudi à Kyoto. Trano mpamokatra sarimihetsika iray tanan-dehibe any Japon ity mirehitra ity. Omaly maraina tokony ho tamin'ny 10 ora sasany orany an-toerana no nanomboa ny firehetana. Misy 30 ireo fiarabe mpamonjy voina ny fandrimbona tamin'ny famonoana ny afo ary adiny 3 taoriny izay vao voafeny afo. 420 aloha ny fantatra fanamonina any hatreto araka ny vaovao avy amin'ny mpamonjy voina avy any an-toerana. 530 naratra mafy ary maherin'ny 20 mbola karoina. Tombanana maherin'ny 5 alina sy $100 na manodidina 500 tapitrisa ariary ny fatiantoka hatreto. Ny ninana tao ty loza ity araka ny fanadihadiana nataon'ny polisy izay miandraikitra ny fanadihadiana any an-toerana. Lehilahy lehibe iray no nandraraka lasantsy tao amin'ny efitra iray tao anatin'ity trano lehibe ity. Ny tenan'izay isan'ireo maratra mafy mbola tsaboina eny amin'ny hopitaly. Mijanona ho aya kosa nefa izany araka ny fanadihadiana nataon'ny fahitalavitra japonais NHK. Marina fa efatra amin'ny taona raika amin'ny 27 no nijoroan'ity trano mpamokatra ity. 70 eo eo nisan'ny mpiasa manodina ny orinasa. Qui aurait versé de l'essence dans le studio avant d'être blessé et transporté à l'hôpital. Ao Tunisie kosa indray tsy mahazo miditra birao mpanjakana na toerana natokana ho an'ny sarababem-bahoaka ny vehivavy manao fitafiana manarona ny tavany ao Tunisie. Fanapahan-kevitra no raisiny fitondram-panjakana ny toerana hanamafisana ny fampandriana fahalemana izany miteraka resabe nefa itididina vokity ankehitriny fa ny tsakitsana ny zon'ny vehivavy sy didijadona no andraisany sasany izany. Une circulaire pour un fitafy ara-pomba sy ara-pinoany vehivavy tunisianina ny salotra manaro tava na antsoina hoe niqab. Ankehitriny namoaka didy ny fitondram-panjakana any an-toerana fa tsy mahazo miditra eny amin'ny birao-mpanjakana na toerana natokana ho an'ny sarababem-bahoaka ny vehivavy mitondra ireny fitafy ireny. Hanamafisana ny fampandriana fahalemana no antony nandraisany io fanapahan-kevitra io.
Aujourd'hui, on voit ces attaques. On sait qu'un terroriste... Tsapanefa betsaka no tafitohina amin'ny fanapahan-kevitra io fa iraha malala ny fandribalemana eto Tunisia amin'izao fotoana. Fanamiana manarona tavatoy ireny ny fanao ny mpampiororo ka manano sarotra ny fikarohana azy avy eo amiko ny fiainam-pirenena sy ny filaminana aloha ny lohalarana. Face à l'état de notre pays ces dernières années. Tsy ahivina fa voatamin'ny faraparan'ny volana jona teo no nitrangana asa fampiororona tany an-toerana. Nafatesana olona roa ary naratrana olona misa 7 izany. Ny ely tany amin'ny tambazotra sosialy fa lehilahy manao fanamiana manarona ny tavany na ny kaba no tompon'antoka tamin'io fipoahana io. Tsy ao anefa izany araka ny nambara ny ministera ny atany any an-toerana na izany aza tsy maintsy niraisina ity fanapahan-kevitra ity mba hisorohana ny tranga mampiaya mety iseho. Betsaka ireo tsy mangasitraka izany. Je trouve que ces décisions sont... Tsy rariny io fanapahan-kevitra tsy mitombona velively. Mananjoy anjaika amin'izay tiany sy aneo ny safidiny olona rehetra. Didy jadona izay no andraisanay azy. Miantso ny vehivavy toy izany rehetra mitovy hevitra amiko aho ho sahijoro anohatra izany fanapahan-kevitra izany. Jamais ce genre de décisions injustes. Manano sarotra ity toetra raha ity ho nisy olon-tena ny fikambanam-behivavy tunisiana. Azo atao tsara ny manokatra ny adi-hevitra fa tsy vahaolana ny didy tsy hamelana ny vehivavy halalaka amin'izay tiany. On peut renforcer les mesures sécuritaires envers les familles. Tokony hamafisina ny fampandriana fahalemana ekena izany. Tsy rariny kosa nefa raha toka hoe tsy mananjo hiditra eny amin'ny bao-mpanjakana na toerana natokana ho an'ny sarabam-be-bahoaka ny vehivavy misalotra ny kaba. Fanaovana tsinotsinona ny vehivavy izany fa nitsakitsahana ny zon'olombelona. Ces femmes-là, on les oblige à rester chez elles. Etsangilany manontany ny fitondram-panjakana mahefa ny mpiarany zon'olombelona any an-toerana aharitra samy misy fetrany ihany ity fanapahan-kevitra ity. Fa any République démocratique en Congo ndray nanao fanambarana androany ny taré général ny OMS fa anatin'ny ame anara-pahasalamana maneran-tany nitrangana Ebola ao amin'ny République démocratique ny Congo amin'izao fotoana izao. Notsindriny fa na eo azy izany dia tsy voarara ny fahafahana mivezivezy ny tsiparta ny valanaretina no tanjona saingy raha mametra ny fahafahana mivoaka ivelan'ny firenena nefa izy ireo dia mety ho maro ireo olona hitady lalana hivoaka ny firenena antsokosoko tranga izay vao maika hitarika amin'ny fiparta ny Ebola satria tsy voara-maso izy ireo ho ihany fanazavany Italia Général ny OMS raha tsy ahivina mahery ny 900 ireo olona no efa namony ny vokatry ny Ebola tany avaratry RDC tato anatin'ny Ertona. Izay no maresaka azona tolotra aloha tamin'ity takariva ity zany hoe ny tapany voalohany no mifarana hiditra ao anaty tapany faharotsika ao anafaka fotoana fohy apasevina aminao ihany anefa ireo vaovao izay nisongadina tamin'ity androany ity. Nametra-pialana io marain'io ny gouvernemanta Tsay Christian anarana telo no efa nomany vorona parlementaire maro anisa eny anivon'ny antemeram-pirenena hanolo azy ary anisan'ireo heverina fa hamaly ny fepetra na ny masitsivana takin'ny mpikambana anivon'ny antemeram-pirenena hoe teknisiana ny Premier ministre Tsay Christian araka izany. Anisan'ireo voafidy ho mpanazatra mendrika indrindra tamin'ny taona tamin'ity kanina 2017 ny mpanazatra ny Baleany Madagasikara Nicolas Dupuis. Ary hitantsika teo fa mbola tsy voaja ny zon'ny mpiasa an-trano eto Madagasikara ary mikasa ny hanangana sendika izy ireo. Atolotra anao kosa indray ary ireo zanam-pandarana miandry antsika aorian'ny dokam-barotra amin'ity alina ity. Rahantsika tao anatin'ny Waiza ny fankalazan'ny olombelo riky ny faha-efapolo taona ny lalaovan'ny mozika. Tato anatin'ny Oianao inona no tokony iantsoina ny olona karamaina na raharaha ao an-tokantrano mpiasa vesa mpanampy izay indray no fanontaniana napetraka. Andao isenty vetivety ary anaraka ireto dokam-barotra ireto dia miverina eto isika manaraka ireny zanam-pandarana ireny.